Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina rahampitso faha 28 ny volana martsa 2024 amin'ny ora maraina hatramin'ny faha 29 ny volana martsa 2024 amin'ny ora maraina. Misy fampitandremana mahakasika ny hamafisan'ny rivotra ho an'ny morontsiraka atsimo, afovoany atsinanana ary avaratra atsinanan'ny Nosy. Anio faha 27 ny volana martsa 2024 raha ho an'ny morontsiraka eo anelanelan'i Toliara sy Taolagnaro ary anio faha 27 ny volana martsa hatramin'ny zoma faha 29 ny volana martsa kosa eo anelanelan'i Toamasina sy ny Tanjona Bobaomby. Toraka izany ihany koa dia misy fampitandremana momba ny alin-drano ho an'izay morontsiraka atsimo sy afovoany atsinanana ary avaratra atsinanan'ny Nosy izay. Anio faha 27 volana martsa aloha hatramin'ny rahampitso dia ampitandremina araka izany mahakasika an'izay alin-drano izay eo anelanelan'i Toliara hatrany Manora vokatry ny faratra azy moa izay ary ho an'ny faha 26 ny volana martsa kosa ka hatramin'ny zoma faha 29 ny volana martsa ho an'ny morontsirak'i Analanjirofo, Sava ary Diana. Entanina ny rehetra araka izany mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana mikija ny andro, ho avy avaratra amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 45 ka hatramin'ny 70 kilometatra isan'ora hahery be na hisamota an-dranomasina noho ny alin-drano ateraky ny rivodoza Gamalea, haavon'ny onja kosa dia 4 ka hatramin'ny 8 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana matevina ny andro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora hatratra 37 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany avaratra. Hahery na hery be ny ranomasina, haavon'ny onja 3 ka hatramin'ny 4 metatra, hisy alin-drano vaventy avy atsimo atsinanana. Manoratra ny Taolagnaro, anorana malefaka miatoato ny andro, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora hatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany atsimo. Hahery ny ranomasina haavon'ny onja 2,5 ka hatramin'ny 2 3,5 metatra. Hisy alin-drano vaventy avy atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrana ho tsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 37 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina haavon'ny onja 2,5 ka hatramin'ny 3,5 metatra. Hisy alin-drano vaventy avy atsinanana. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora hatratra 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany atsimo. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny tolakandro ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora hatratra 45 ka hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora any atsimon'ny Toliara. Hahery ny ranomasina avy ny onja 2,5 ka hatramin'ny 3,5 metatra hatratra 4 metatra kosa any atsimon'i Toliara noho ny alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora hatratra 28 kilometatra isan'ora any atsimon'ny Morondava. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora aty Ampanonja an-dranomasina avy ny onja 4,6 ka hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, ho maina tanteraka ny andro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora hatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Aty Ampanonja na Anjombe an-dranomasina avy ny onja 4,7 ka hatramin'ny 1,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Anorana any amin'ny tapany avaratra, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 18 kilometatra isan'ora, ho avy avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Aty Mpanonja na Anonjabe an-dranomasina, avy ny onja 4,8 ka hatramin'ny 1,5 metatra.